Misy ny tsiambaratelo ireo olona vitsy an'isa manakatom-baravarana. Tsy tia namana, manadino ny fihavanana ka samy mijinja tsy nafafy ny tanana. Tokana ny azy ny fomba fijery, tsy tia sary maro loko, foko mitokana ao anatin'ny tontolo mpanao didin'ny be sandry. Mankahala ny fokonolona antsoina hoe valala be mandry. Mihodina ao anatin'ny fikambanana miafina ny fahasambarany dia samy milaza izy fa ny fahefany dia tsisy farany. Ny havana eny amin'ny habakabaka, sary hosodoko tsy manam-paharoa. Eo anivon'ny fiarahamonina misy voatakona misy manalokaloka ohatran'ny ambiroa. Aiza ary an'iza ny marina? Hatraiza ny marina azoko fantarina? Tadidy ho tandindona, ny tsiambaratelo, ny famantarana mainty tarafin'ny masoandro tsy mety miova loko. Aiza ary an'iza ny marina? Hatraiza ny marina azoko fantarina? Tadidy ho tandindona, ny tsiambaratelo, ny famantarana mainty tarafin'ny masoandro tsy mety miova loko. Za koa ve mba hisy? Za koa ve mety mba hahazo ny anjarako raha mandalo amin'iny lalana iny ny lalako? Aza dinganana ty tongotro fa ny lavitra tsy takatry ny maso mampanembona ny anjombona takariva ho fanairana ny soatoavina milevina any am-para-hatoka. Ny aizina aman-tivotr'olona fa ny fanahy tsisy fahendrena samy fadim-belirano fanekena ny ozona. Ny tiana ny mena vozona, misafotofoto ny foto-pisainana, tsisy te hilaza ny marina fa manondro vilana. Dia mijery misopirana ka mazàna ny mizàna mitongilana. Aiza ary an'iza ny marina? Hatraiza ny marina azoko fantarina? Tadidy ho tadidina ny tsiambaratelo, ny famantarana mainty tarafin'ny masoandro tsy mety miova loko. Aiza ary an'iza ny marina? Hatraiza ny marina azoko fantarina? Tadidy ho tandindona ny tsiambaratelo, ny famantarana mainty tarafin'ny masoandro tsy mety miova loko. Efa ela nanoratra fa tsisy namaky, efa ela niteny fa tsisy niheno, nandondona nefa tsisy namoha, nitraka ditsoka mandeha tany ka solafaka, nitazana nefa tsy nahita sary vongana na aloka. Mbola misy ve ny anjarako sa ny sarin'ny maritiora peta-drindrina nataoko tahiry ho mariky ny vanim-potoana mafy nangirifiry? Ny masoandro miposaka avy any atsinanana, milentika any andrefana, fantsinam-bolana mipoitra avy any andrefana, mody any atsinanana. Samy manana ny anjara masoandro ny fitenenana, nefa rehefa nisy naka ny anjarako, za mbola manantena, dia volana fenomanana, hitondra voan-dalana fahombiazana ho an-tanindrazana. Ho ela velona i Madagasikara. Ho ela velona ny vahoaka malagasy tompon-tany sy ny fanjakana. Fanajana, fanajana be ho an-tanindrazana. Famantarana mainty.